Miaraba tompoko lasy tompoko vavy, ampifaliana no iarana amintsika indreto anatin'ny fandaharana Sahia Lasa Izao amin'ity hariva ity a. Manasanao ampitiavana anaraka izany hatramin'ny farany. Raharaham-pirenena, raharaham-politika, ny aktualite na ny zava-mitranga amin'izao fotoana izao no resantsika eto anatin'ny fandaharana ary nanasantsika vahiny izany a. Androany dia Andriamatoa Riana Randriamasonoro, sekretera jeneraly ny antokotiko Madagasikara no vahinintsika izany. Mazava ho azy araka izany dia eo anivon'ny antoko mpanohitra ny vahiny iresaka amintsika ary dikan'izay a iresaka ny fahitany a mpanohitra ny raharaham-pirenena isika na ny fivoaran'ny raharaham-pirenena. Miarabanao tompoko atao anatin'ny fandarana. Miarabanao ihany kajy ary miaraba ny vahoaka malagasy isatokantrano izay manaraka izao fandarana izao. Ary eto dia manararoatra ny maneho ny fiarahamiory amin'ireo izay namoy avatiana vokatry ny valanaretina coronavirus. Mirary fahasalamana ihany koa an'izay mbola ao anatin'ny tsy fahasalamana amin'izao fotoana izao a, ary indrindra mampahery an'ireo mpitsabo amin'ity valanaretina coronavirus ity. Valanaretina coronavirus izay mihitsy tokoa no aktualite amin'izao fotoana izao fa andao ataoko hoe ho resantsika izay rehefa avy eo. Fokus tompoko aloha ianao Andriamatoa Riana Randriamasonoro satria mpanao politika ianao, eo anivon'ny antoko mpanohitra ihany koa a iresaka politika, tena politika mihitsy. Fanehokevitry ny olom-pirenena tamin'ny zoma herin'ny androany izay nalaza be moa tamin'ny tambazotra sosialy ary tena nresahana hoe anapoaka sarimbolana sy ny sisa sy ny sisa. Nisy ihany koa ny antoko mpanohitra izay nijoro nanohana an'izany fanehokevitra izany. Ohatrany ahoana ny fahitanao an'ireny tahaka ny hoe fandrefesanareo ny herinareo anivon'ny antoko mpanohitra ve ny tranga tahaka ireny a nanao ahoana ny vokatra na ny resultat? Ya, marina tokoa ihany kaja fa nisy ny fandaha nisy ny hetsika tamin'ny herin'ny androany a ny karakaraina olom-pirenena tsotra zany a izay nasiana ny hoe antsoantso izay ny anaran'izy iny a. Ary dia nanatevin-daharana moa ny teo anivon'ny antoko tima satria naneho ny firaisakina, naneho ny firaisakina tamin'ny antso izay natao hoe aleo sika miteny, aleo tsika miantsoantso a, ampiseho izay marary antsika izay. Tsy afaka hiteny anao a hoe naomby sa tsy naomby ny hetsika izay natao. Anjaran'ny olona ny organize anazy no afaka mamaritra an'izay hoe tonga tamin'ny tanjona tena niriny ve le fihetsiketsehana sa tsy tonga. Fa ny tiako lazaina soamafisina fotsiny dia zao hoe ny zava-dehibe tamin'ireny fotoana ireny a dia ny fahasahiana, fahasahiana mijoro. Ary namaly ny antso izay a dia tena nijoro tokoa, naneho an'izay fahasahiana izay a ary a firaisankina ho an'ny vahoaka zany a izay nikarakara n'ireny hetsika na fitaraina na antsoantso ireny zany. Izay no zava-dehibe a tetia raha taty aminay antokotiko Madagasikara aloha. Afaka naneho hevitra tsara sy akahalalana ary tampilaminana izany anareo tamin'ny zoma teo. Nanao hevitra tsara ho mariana aloha zany fa antsoantso no natao. Tsy nisy famirina olona, tsy nisy hoe andaontsika hifanangona hetsery ary tsisy teniny avoaka hoe fanehokevitra fa antsoantso ilay natao a, izany hoe mampaneno kirurika na zay zavatra misy any aminao eny. Manontany ianao hoe afaka nanao malalaka ve sa tsia? Izay aloha tamin'iny fotoana iny a tena narahana pôlisy izay aloha. Narahana pôlisy mihitsy izay niala teo Analakely. Tretinao hoe tômôbila pôlisy dia tsisy ataony afa tsy manaraka anay dia makasary anay aloha. Ary rehefa avy eo a nandeha tany amin'izay toerana rehetra nalehanay mihitsy ary na dia fataoko ary hoe fa tapitra ilay fepotoana tamin'ny roa mbe folo ka hatramin'nyroa ilay anaovana an'ilay hetsika fa izay mbola narahana tao aorianan'izay fotoana izay a na ny sakafo ary izay dia nirasana pôlisy eo ivelany eo. Fa tsy mampaninina izany, tsy mampaninina izany fa ny zava-dehibe dia hoe ny fahasahiana mijoro ary ny fahasahiana mamaly ny antson'ny vahoaka ihany koa rehefa tonga amin'ny fotoana ilana azy. Midika inona izany raha fahasahiana hoy ianao fa nareo izany tao aorianan'izay mety mieritreritra ny hotoiany ve raha tonga dia tsoroka dia hoe mety mbola hanatevina an'ireny na hamerina tahaka an'ireny ve ianareo mety hitarika? Teo mantsy hoe olontsotra no nitarika an'ilay izy fa ahoana an'ireny mety hotoiany izany eo anareo nivon'ny antoko mpanohitra ilay vovonana misy ianareo? Ireny zavatra ireny ny kaja tsy zavatra tongatonga ho azy ireny ary tsy ny antoko mpanohitra na ny antoko tima ny hitarika hoe andaontsika anao ohatr'izao. Fa ny seho ireny zavatra ireny a dia nanamafy fotsiny izay a nanohana ny antso na dia teo ary ny intimidation maro isan-karazany a
zany hoe vao mihetsika ianao a dia misy an'izay intimidation zay ary zay tsy vao tamin'iny hetsika tamin'ny farany teo iny fa hitantsika ny hetsika rehetra teo alohan'izay a ny misy fikasana na ny depute antokotiko Madagasikara na ny mpanohatra fotsiny ary anao tatitra dia rahantsika mahita ny zavatra misy ny zavatra niseho a ny sakatsakana maro isan-karazany ary hatramin'izao fotoan'izao ary mbola misy ny olona any amponja tamin'ireo raika ambe folo menata nosamborina vokatra izay a fietsiketsehana na fanehoana hevitra izay fa ho azavaiko aminao inona ny antony mahatonga an'ireny zavatra ireny ny zavatra mitrangana matoriana randriamasonoro nareo ve mieritreritra fa ny vahoaka amin'izao fotoana izao a tena hoe azo entina amina hoe fanehokevitra tahaka an'ireny hoe leo izay aoka izay na tsy fantatro zay fomba hitondrana azy satria izay moa ilay hoe kiririoka sy ny sisa sy ny sisa ary fotoanany ve zao zay zavatra eo araka ny teneniko anao teo tsy zavatra nomanina ary tsy nytaritina fa zavatra ny seho ireny a dia izay na namafy fa inona no mahatonga n'ireny zavatra miseho ireny amin'ny politika ny fitondrana anankiray dia misy ny atao hoe équilibre de pouvoir io équilibre de pouvoir io zany a ny stabilité zany ny tiako resahana ao anatin'izay mila manana stabilité le fahamarina toerana fahamarina toerana zay stabilité zay a na izy naturel tonga ho azy azony na zay forcena andray ohatra aminao fotsiny a institutionnel ny resahako eto a ao anatin'izay stabilité forcé zay zany raha tsy ahivontsika ny tantara zavatra fa niainantsika zay zay miteratoza ho an'ny firenena mihitsy a taorinan'ireny 91 ireny a dia ny filo zafelbera moa no nytantanany firenena ary tao anatin'izany tsika régime parlementaire zany hoe ny parlement no manolotra zay ho premier ministre zany rehefa nandeha ny fitantanana ny firenena ny seho tsy vidivikevitra teo amin'ny filoham-pirenena zafelbera sy ny premier ministre francis caravoune ary dia nitadiny fomba rehetra ny filoham-pirenena araka ny lalam-panorenana ahafahany manendra ny prime ministre satria izy eo izy lay tsy manana an'la stabilité mantsy anendry prime ministre izy na voatendriny ary la prime ministre satria lany tamin'ny referendum fa afaka manoro an'la prime ministre izy dia maome prime ministre vaovao a tsy nankasitrahany tany amin'ny parlement zany crise ary dia hitantsika nefa rahan'ny tantara fa tratran'ny empêchement i président zafelbera zay la stabilité créeny zay tsy manana an'le stabilité zany le filoha institutionnellement izy fa tsy izay ny zavatra misy amin'izao fotoana izao inona ny zavatra misy amin'izao zavatra misy amin'izao fotoana izao a manana ny stabilité any mihitsy ny fitondrana amin'izao a rahamaritoerana maritoerana izy institutionnellement zany milamina izy satria ny plateforme miaraka aminy ny filoha no maro anisa na eo anivon'ny assemblée nationale zany a na eo anivon'ny antenne mirandolona adikan'izay zany zay lalàna rehetra tiano alefa ao a de pasy daholy tsy manana excuse mihitsy zany ny fitondrana amin'izao hoe manana blocage izy tsy afahany mitondra fampandrosoana fa ny zavatra rehetra ny fahefana rehetra eo ampelatanany ary manana an'izay stabilité zay izy a tokony hafahany mampandroso fa maninona nefa n'la vahoaka no hitantsika fa miantsoantso araka ny teneniko anao teo hoe tsy zavatra ny foronony ireny nankirena fa zavatra nandeha ireny a dia nanamafy fotsiny tetianivon'ny fanoerana rano zao zay na ihany hoe any anosy be hany koa ay hitantsika tamin'ny vaovao teo zao any anosy be a misy fihetsiketsehana ihany koa ka zay zany a amin'ny valeur demokratika zany hoe tsy hotoavina demokratika zany fantatrintsika tsara zany a dia ny vahoaka ny tompon'ny fahefana ary vahoaka rehefa tompon'ny fahefana de manendry olona izy amin'ny alalana fifidianana tsy resaka problème na élection eto a na resaka doublon na zay anao malerehetra atao anaty élection raharaha hafa iny fa principe fotsiny resahako hoe maneo izy a manendry olona anankiray izy a ampiasan'izay fahefana zay fahefana teo ampelatanany zay dia zay no azony filoham-pirenena ary zay no tena mampifamatotra amin'ny vahoaka sy ny mpitondra zay fanomezany fahefana zay fa ny mpitondra manana didy tsy maintsy manatanteraka
izay fampanantenana rehetra nataony ho an'ny vahoaka ary manana didy tsy maintsy mamaly izay etaetany vahoaka sy ny zavatra ilainy. Inona ny fandraisan'izay fanazavana? Izay ny atao hoe le fanehokevitra. Izay ny atao hoe contrat social izay aloha. Ny tsy maintsy fanateterahan'ny vahoaka izay fampanantenana nomeny mpitondra tamin'ny fotoana nanaovan'ny propagande ka nanomezan'le vahoaka fahefana anazy hoe raisora fahefana tsy de fanjaran'le mpitondra amin'izay amin'izay fotoana izay no manatanteraka le fampanantenana rehetra nataony makasika an'le le famezana fahefana anazy. Manontany ianao inona ny fandraisan'izay amin'le hetsika amin'izao fotoana izao amin'le zava-misy raha misy ndray tsy mahavita manatanteraka ny andraikiny ataontsika hoe ny mpitondra de zay ny mety hiteraka an'le ataontsika hoe micré an'le hoe désobéissance civile zay ary zay ny mety mahatonga ny olona mitrotra rehefa tsinjo ny mpitondra nefa izay zavatra izay a de tsy maintsy hampiasa izy ny hery sy ny fahefana rehetra eo an-tanany zay ny atao hoe pouvoir régalien de l'état ampiasan'izay izy a mba hahafahany mitazona ny fahefana zay eo am-pelatanany. Ao anatin'izany mety ampiasa izy ny lalàna, ampiasa izy ny mpitandro ny filaminana mba hahafahany mitazona an'izay fahefana izay a ary tonga ny olona tsy afaka hiteny sy tsy afaka hanohatra azy tsony. Zay ny zava-misy amin'izao fotoana izao anjaranao ny mamaly zay tokoa ve ny zava-misy iainantsika amin'izao aleontsika rehetra ny samy mamaly hoe miaina an'izany ve ny firenentsika amin'izao sa hevitra hevitra ao izany. Inona ary ny hotoiny, inona ary ny zavatra hitranga ara-pitso raha afaka pitso vokatra izay zava-misy izay raha iresaka ihany tsika ny resaka hoe soatoavina demokratika satria ny zava-nitranga izao tamin'ny zoma heriny ihany koa ny fanandrify tamin'iny hetsika nataon'ny olom-pirenena izay nahitana anareo mpanohatra iny ilay taratasy navoakan'ny ministera samihafa maromaro a nandrarany karazana fandarana telo andro ihany moa iny de latsinainy de niverina le fandarana rehefa avy eo manontantena ny olom-pirenena zany hoe inona no rahapitso raha afaka pitso izahay ihany koa isany nanontany hoe ahoana ina mety mbola iverina ve ny tahaka ireny satsia ao anatin'izay atao hoe soatoavina na kolontsaina demokratika efa nambaranao teo hoe azoko ihany le izy hoe ohatra ny efa mandeha makany amin'ny tsy tokony ho izy zay. Nisy tokoa reny arrêté interministériel tamin'ny herin'ny androany ireny ny voaka zay fandrarana ny fandaharana toy itony zay lazaina foana fa ilaina ny fandaharana ohatra zao a ahafahana maneho hevitra ahafahana ihany koa manabe ny olom-pirenena amin'ny andidy sy andraikitra zay tokony ho ataony eo anivon'ny firenena fa tsy hijanona ho mpitazana fotsiny izy any toetra raha misy eo amin'ny firenena. Inona ozy izy ianao ny zatra mety iseho a mety hiverina ve reny zavatra nisy tamin'ny herin'ny androany ireny a reny arrêté ministériel ireny a manahoana no avin'ny demokrasia iny zavatra nisy tamin'ny herin'ny androany iny aloha enikaja de composante ray fotsiny iny ao anatin'ny demokrasia zany hoe ny fahafahana miteny a sy ny fahafahana maneho hevitra fa raha demokrasia ny resantsika misy composante maromaro ary misy devoir maromaro sy obligation maromaro anisan'ny anankiray tena important ary tsy voaja mihitsy atao amintsika de ny séparation de pouvoir zay nefa ny tena mahasarotiny ny mpiara-miombin'antoka rehetrarehetra amintsika ary ny firenen-dehibe rehetra de miroso a ao anatin'izay a séparation de pouvoir zay zany hoe tena tanterahany zay fa tsy resahana fotsiny. Ny pouvoir anankitelo zany a de tokony samy manana ny lanjany sy ny fahefana mila apetraka mihitsy zany a ny indépendance judiciaire eto satria raha vaovaotsabatsabaka mihitsy ndraraha mpitsarana fa mbola tsy vitatsika ny maome fahaleovantena ho an'ny fitsarana ka aome fahaleovantena ho an'ny olona mitsara fa mbola misy ny tsindry isan-karazany a tsy androso mihitsy ny firenentsika ary mbola ho iletika ao anatin'ny kolokolo foana isika ary ho betsaka ny resaka intervention zay zavatra izay nefany a teradoza ho an'ny firenena araka ny teneniko anao teo satria ny antony a ny mpamatsy vola sy ny mpiara-miombinantoka antsika rehetra de mitazana sy mitsara antsika hoe ohatrany atraiza ny taona corruption eto amintsika atraiza ny lanjany zay séparation de pouvoir zay eto amintsika misy impact be zany ary ity ny tena zava-doza ny lalàna de tena natao a hiary ny olom-pirenena raha vao ohatra zany ka ny
nrafitra mitsara raha nrafitra mitsara no vitany ataontsika hoe nrafitra mpanatanteraka no mibaiko azy dia tsy voaro a ary tsy voatsara araka ny tokony izy tsony ny vahoaka azonao le izy tsy voatsara araka ny tokony izy tsony satria lasa misy baiko midina hoe ataovy an'izao ty normal tsika raha olona tsy maninona tsy maninona ny voasambotra de migadra ary tsy sazy miantana fa sazy miatra miaino anao a de mandinika n'le fanazavanao anatin'izay a de ohatran'ity anytany mahitsy a rina randriamasonoro hoe ao anatin'izay fiarahamonina politika misy amin'izao fotoana izao zay a ianareo ve mahita drafitra na lalana mazava zany mila resahana sy apetraka mahitsy hanitsinany zany zavatra nambaranao teo rehetra zany satria mpanohitra de mamerimberina hatrany an'izany rehetra zany kanefa toa tsy miresaka vaaolana mihitsy ny vaaolana enikaja de tsisy a afa-tsy eo anivo ny mpitondra sy ny vahoaka ihany azavao firenena ny resaka eto ny vahoaka tsy afaka hianankina fotsiny ny fiainam-pirenena amin'ny mpanao politika miteny ianao hoe ny mpanohatra tsy manana solution fa zao ataoko eto zao de asan'ny mpanohatra zao mampafantatra ny vahoaka ny zavatra misy marina mamaly ny antso ny vahoaka rehefa ohatra ka misy ny firaisakiana atao ohatra nyireny hetsika tamin'ny heriny ireny asan'ny mpanohatra zany ary manabe ny vahoaka ihany koa mitaiza amin'ny adidy sy andraikitra tokony ho ataony teneniko anao teo hoe ny vahaolana nefany ny anjaranay de mampafantatra ny vahoaka fa ny vahaolana tsy maintsy na izy eo anivon'ny mpitondra ihany satria izy ny manana ny fahefana feno afaka mitondra fampandrosoana na eo anivon'ny vahoaka zay tompon'ny fahefana azavaiko ny hevitra ny teneniko anao teo hoe nisy hoany contrat social zay a ny fampitondrany ny vahoaka sy ny mpitondra nomeny ny vahoaka ny mpitondra ny fahefana mba hanatanterahan'ny mpitondra ny fampanantenana rehetra nataony sy ny etaeta ho an'ny vahoaka raha tapaka zay relation zay rehefa tsy mipasy tsony zay circuit zay a zay ny atao hoe fifandraisan'ny vahoaka sy ny mpitondra zany raha tapaka zay a relation gouvernant gouverne zay a dia zavatra roa ny mety isy eo na zany ny mpitondra anao zay farany heriny a irasotenan'izay confiance zay confiance amerenana ny fifampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra zay anatanteraka zavatra ny teniny rehetra nomeny ary amaly etaeta ny vahoaka de mety ho azony zay na ny vahoaka rehefa tena feno ny kapoka ozy ny fitenenana tsy maintsy mitobaka tsy maintsy ho alainy zay fahefany zay tsy misy afa-tsy zay lalana tsy maintsy lalana anakiroa zay tsisy miracle io ary tsisy zavatra tonga ho azy fa zay ny zavatra sary miseho ary zay ny zavatra mety izy amin'izay teboka roa zay inona no ataoko anaty fanangisosiny hoe probable na mety hitranga kokoa raha ny atao hoe fiarahamonina politika misy amin'izao fotoana izao ny fisaratsarahan'ny mpanao politika ny tsy fifampianoana satria rehefa mahita miaino zahay mpanao gazety ny mpitondra sy ny mpanohatra ny mpitondra tena miteny mihitsy hoe voahevitra daholo ny fanapaha-kevitra raisiny fitondram-panjakana zao mihitsy noho izy mety ny mangalanitra e ary rehefa ny mpanohatra indray de hoe aa tsisy raha manjary eto amin'ny firenena izy amin'izay teboka roa nambaranao zay zany raha ny lalana amin'izao fotoana izao no ataoko hoe mety kokoa aminareo anivony atoko tiako madagasikara na ataoko hoe mety hitranga kokoa ny tanjo ny mpanohatra enikaja dia ny afahana mitondra anjara birika sy fampandrosoana eo anivon'ny firenena ary zay a no anjarana iny manabe ny olom-pirenena afantatra ny zosy adidy a ary zay tokony ataony anjarana ihany koa ny balizy zay a mitsikera ny fitondrana amin'ny zavatra rehetra tsy mety ataony mba hahafahany a mitodidoa mitodika mijery ny vahoaka raha ohatra ka misy zay zavatra miseho zay aiza ozy ianao ny lalana mazava kokoa tsy eo ampelatanako ny famalinan'izay satria ny antony de zao araka ny teneniko anao teo hoe zavatra roany mety iseho ny fahefana eo anivon'ny mpitondra ary ny fahefana eo anivon'ny vahoaka zay zany le mila lanjalanjaina tsara zay iza no aresy ao anatin'ireo fahefanareo raha mitodika ny fitondrana ho an'ny vahoaka mazava ho azy tsisy angeny korotana maro isan-karazany fa raha ohatra
tsy mety amaly izay tena eritreretin ny vahoaka ho etaetany sy fahoriny ny mpitondra dia tonga ho azy izay zavatra anankiray izay sarotra ho antsika izany eto ny teny hoe hizotra ho ankaiza ary ity firenena ity fa izay mbola miankina ny fahatongavan-tsain'ny olom-pirenena rehetra ihany koa ary miankina ny fahavononan'ny mpitondra hitondra ny fampandrosoana eto amin'ny firenena fahavononan'ny mpitondra hitondra fampandrosoana isan'ny tena tsika foninareo anivon'ny antokom-panohitra mihitsy izany fa ankilan'izay ny koa na ny antokom-panohitra ary somary sahirana ihany voapanga ho manao ampimamba ny antokom-panohitra ianareo anivon'ny tiko Madagasikara ao anatiny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny antony ilazan'ny olona hoe mety hampalemy ny fanoherana izany ianareo ve amin'izao zava-misy eto amin'ny firenena izao a aorinan'ireny ataoko anaty frangy sosina indray hoe indisy na tranga samihafa hita ny olom-pirenena ohatra nefa manomboka amin'ny teny efa manomboka mihetsika ireny mieritreritra paikady hafa na mandinika ny hoe hioarana n'izay fisokajin'ny sokajin'olona sasany ny mpanohitra ho malemy eto Madagasikara izay miresaka ianao fanoerana enikaja eto amin'ny firenena azadino aloha fa tao aorianan'ny fifidianana filoham-pirenena izay tsy ho resantsika aho a ny resaka doublon a sy ny karapanondro fôsika isan-karazany ataontsika parentèse zany iny ary mbola ho resantsika amin'ny fotoana manaraka fa tao anatin'izay rehetrarehetra zany a nanaiky ny filoha maro karavalomanana hoe resy a tamin'ny alalan'ny fifidianana ary rehefa izy zany aloha no faharoa manana olona betsaka indrindra raha tamin'izay kandida rehetrarehetra nylatsaka ho fidiana filoham-pirenena ary nisy ny fifidianana hoe izy ary no atao filohan'ny mpanohatra dia lany tao anatin'izany ny filohan'ny atokotima hitarika ny fanoherana nisy fifidianana mihitsy izay nisy fifidianana izay ka tsara ny mahafantatra an'izany tsy izahay akory ny soratena hoe izay no filohan'ny mpanohatra izahay dia nilaza mazava kosa nametraka ny taratasy atota taratasy rehetra milaza hoe izay atokotima dia ho anisany ny antokom-panohatra manomboka eto fa ny mpanohatra rehetra indray rehefa avy eo a ny fidy izay ho filohan'ny mpanohatra dia tao anatin'izany nahalany ny filohan'ny atokotima ho isan'ny filohan'ny mpanohatra izay aloha ny mahakasika an'la lafi ny fanoerana zany efa io mpanohatra malemy ianareo tsy afa manoatra mihitsy tsy afaka mihoatra mihitsy ary ainy fitondram-panjakana ny mampivakivaky anareo anatin'izay fanoerana izay amin'izao fotoana izao misy ihany koa izay constat anankiray izay ny dikany hoe malemy aloha enikaja tsy fantatra hoe ahoana ny maharidrefo nahafahana ny tsaran'izay hoe mampahalemy an'ny atokom-panohatra zao tsy afaka mihetsika tsy afaka manao ny aninona nefa ohatra ny efa hita ihany ny fikasanareo hoe hietsika ilaza ny zavatra tsy mety rehetra sy ny fandikan-dalàna nolazai ny mpanohitra fa ataony ny fitondram-panjakana zay aloha araka ny teneniko teo a raha ny mpanohatra RMDM zao ny tiako resahana io mbola tsisy hetsika mihitsy a ny taritin'ny RMDM hoe anao an'izao tsika etsy amin'ity toerana ity na anao an'izao tsika etsy amin'ity toerana ity lafi ny fanoerana izay resahako izay mbola tsy nanao an'izay mihitsy ny RMDM ny atokotima dia mpikambana ao anatin'ny RMDM tsy nanaona tsy navela mbola tsy nisy mihitsy aloha izay fikasan'izay fa kosa namaly ny antso izay natao hoe anao antsoantso sika dia ndao a amaly an'izay hetsika izay ary nanao fanambarana izay hoe izay amaly an'izay antso izay a dia tonga izay nanateteraka an'la izy rehefa tonga ny fotoana fa mety lasa mifangaro le izy satria misy koa mantsy a asan'ny debute ao anatin'ny atokotima manana devoir izy a tsy maintsy manao tatitra amin'ny vahoaka dia rehefa tonga izay fotoana anaovan'ny tatitra izay a no tsy namelan'ny fitondrahana izy a anao an'izay tatitra izay lasa mifangaro le asana debute a sy le afangaronao anty amin'le anivon'ny fanoerana fa raha ny teo anivon'ny fanoerana izay ataoko hoe ao anatin'ny RMDM mbola tsy nisy mihitsy hetsika natao zany hoe mbola miandry fotoana miandry fotoana ary izay zao hoe manabe an'ny olom-pirenena aloha amin'izao a satria ilaina ny fanehokevitra ilaina ny mampafantatra ny vahoaka ny zavatra misy ary ilaina ihany koa ny miteny mijoro manao bali izy a amin'izay mety sanatria ho fioara-pefy a ho ataon'ny mpitondra hosotomoko eny amin'ny fiarahamonina ianao andriamatoriana randriamasinoro a dia tiako ho resantsika ny hoe ohatra ny ahoana ny fahitanareo ny ataoko anaty frangy sosina hoe ambiance na ny fiampiainana amin'ny akapobe ny fahitan'ny olona ny fitondrana ny fireneny amin'izao fotoana izao ary manoloana an'izay indrindra ahoana no eritreretinareo a iomanana andehanana tsikelikely any amin'ny fifidianana 2023
ya ni zavatra misy aloha iainany fa oka aloha kehitriny a dia ao anaty fahasahirana natanteraka aloha ny vahoaka amin'izao fotoana izao tsy azo laviny zany ary tsy azo diana tsy hity zany fa sahirana ny olona amin'ny lafim-piainana amin'ny akapobeany mihitsy na io rano hositronao io ary dia manahirana anao io miresaka politika anao ohatra ny ahoana ny fandraisan'ny vahoaka ny zavatra misy ataon'ny mpitondra zay no tianao ola zay nangara tena hoe reformuleko le fantaninanareo ny zavatra tsapa sy hita aloha zany a dia betsaka ny fampanantenana ary tsika hatramin'izao fotoana izao a mbola miaina ao anaty fampanantenana foana misy ny zavatra miseho anankiray a de lasa misy fanimpanantenana vaovao mitsiry ao anatin'iny marina na de ao anatin'izao valanaretina izao ary a tadidiko tsara mihitsy tamin'ny heritaona hoe isika no amonjy an'izao tontolo izao tao anatin'ity coronavirus ity natoky an'izany ny malagasy rehetra ny tenenina mihitsy ary ny malagasy hoe aza mamboly vary tsony nareo fa andeo tsika mboly amin'ny artemesia satria zay a no lalana fa tsika manavitra ny firenena misy tahiritsarin' zany a zany ny zavatra misy ary mampanantena foana ny zavatra misy ny tatio ariana nefany a lasa ohatrany hoe fahazaran'ny olona fotsiny sisa mijery an'izay zavatra zay ary le olona ny tena olana tsy conscient mihitsy izy hoe inona ary ny andraikitra andrasana amiko amin'ireny zavatra miseho rehetrarehetra reny olom-pirenena zany olom-pirenena ny olom-pirenena io fa raha mahita zany izy fampanantenana anankiray de lasa fotsiny hoe zao ndray ony e de lasa resaka fotsiny sisa fa tsy fantany mihitsy hoe misy fiatraikany amin'ny fiainana ange reny zavatra rehetrarehetra miseho reny tsy fantany tsony ary tsy fantany inona koa ny tena andraikitra andrasana aminy tsy hainy zany lasa ohatra mpitazana fotsiny ohatra ny spectateur izy mijery hoe oay zao ndraika izy zavatra misy atao amin'ny firenena na zao ndray fa tsy fantany tsony hoe za nge manana zosy adidy e afaka mitsangana maneho hevitra ary adidy sy andraikitro ny manaramaso a ny ataon'ny mpitondra hoe tanteraka ve ny zavatra nampanantenana asa tsy tsy olana amin'nyresaka fitarihana ve zany sa le olona mihitsy no hoe mety hoe mamimama ao anaty rano zay zay tenaninao zay zay tena mafafy anazy ny olona zany zao a tena ataontsika hoe ohatran'ireny hoe mamo ireny sanatria be loatra ny problema mianjady aminy ary ataony tena ambanin-javatra mihitsy zany resaka politika zay zay ny tsy maintsy anaovana fandarana toy itony anairana ny olom-pirenena mba hifo amin'ny adidy sy andraikitra miandry azy fa ny olona tena mamo ao anatin'ny fiainany problema aretana problema jirama problema zao reo ohatra an'ireny ataontsika hoe dobo e trondro ao anaty dobo ireny a korotanina fotsiny le rano a mamy le trondro mitsingevaevana ao iny fotsiny tsy hitantsony zay ambary arofo potsiny rehefa avy eo de atao zay tiana anaovana azy ialako amin'izay zay sujet zay fa tia kotaritiny ianao any amin'ilay fiatrehana ny coronavirus satria na tiana na tsy tiana andriamatoriana raha andriamasonoro enjana be ary isan'ny za ndray mahita hoe isan'ny mampipirina mapetraka ny olona ary mahatonga ny olona ohatrany hoe pasif na hoe miandry fotsiny ny afitsoko ny aretina amin'izao fotoana izao fantatra hatramin'ny maly ariva ny ranomarainy ilay hoe nitondra nisy positif indray a ireo olona niditra farany tamin'ilay sidy ny air france iny ny hevitrareo a ny hevitra ao manoloana n'izay zava-mitranga izay iresaka coronavirus tsika fa ity aloha tena tsindriko voalohany enikaja alohany idirantsika ny detay rehetra ao anatin'izay ny fahasalamam-bahoaka fahasalaman'ny vahoaka zany a de tena anjara ndraikitry ny fitondram-panjakana zay le atao hoe santé publique adidiny no miaro an'izay fahasalamam-bahoaka zay ary andraikiny zay raha mavita an'izay izy a tsy afaka hidery hoe navita zavatra fa asan'izay ary adidiny responsabilité an'izay ary tsy tokony hankinina amin'ny olona hafa mihitsy tsy tokony prive ny manao an'izany fa ny fitondram-panjakana zay ny initiative de l'etat zay raha vao fantany fa en danger le olona manao partout le moyen izy a mijory mitsangana ahafahana manampy ny olona ary ahafahana mitsabo ny olona miresaka ianao sisy tany zay eto de tena manamafy aloha le goragora miteradoza ho an'ny firenentsika ary le ataontsika hoe attentisme miandry foana teradoza ho an'ny firenena ireny fa zay eto aloha zany de manao antsoavy mihitsy hoe idio re le sisy tany
Arefa hidy dia tena hidina tsisy exception na nahazo autorisation ovina io na ovina rehefa mihidy dia mihidy. Vary ensuite affaire zao ny tonga eto amintsika efa mahasahirana. Raha ohatra sanatria ny vava miditra eto amintsika reny varion Inde reny na brésilien dia asa zay anjoany ity firenena ity ary tsy efa miala amin'izany ny mpitondra. Ny mpitondra rery manana fahefana manidy ny sisytany. Ary isika nosy avantage ho antsika izany satria tsy miray frontière amin'ny olona hafa tsika ny pays hafa fa atsika nosy rery ato isika izany tokony afaka manakana an'io virus io fa io tsy afaka hanidina anaty 4 km any dia ho tonga dia maty ho tonga eto dia nisy ny tondra izay ary tokony hoentitra ny mpitondra satria virus ny adivana fa tsy olona. Ao anatin'ilay hoe miady amin'ilay virus tsika raha ohatra ianao asaiko mamaritra ny ozy ianao teo hoe responsabilité raha andraikitry ny fitondram-panjakana manontolo ilay izy dia amin'izao fotoana izao indray nefitsika resana foana hoe tokony miaraka miady amin'io tsika dia tia anontany aho hoe ohatrany ahoana no responsabilité azonareo raisina manoloana n'izay teo fitantanana ny coronavirus zay miainga izany tsika amin'ny efa zava-misy amin'izao fotoana izao a fa tsy miverina amin'ny teo aloha satria tena zahay mpanao gazety dia mahita hoe tena sady tsy misy fitonitsaina no misavoritaka tanteraka miorooro lava miaia mitebiteby lava ny olom-pirenena amin'izao fotoana izao na hivoaka ny trano aza andeha hitady ny haniko aniny. Azadino aloha enikaja fa ny fahefana rehetra ho a dia eo ampelantanany fitondram-panjakana eo ampelantanany mpitondra zany na iteny ianao inona ny mpanohatra na iteny ianao inona tsy ahasakana mihitsy zay fahefana eo ampelantanany mpitondra amin'izay zavatra tia no atao izay ary anjarany a no miaro ny fahasalamam-bahoaka ho zahay teo fa ny anjaranay mpitondra ny anjaranay a ety amin'ny fanoerana no milaza ny tsy mety ary manentana ny olom-pirenena ihany koa nefany a ao anatin'izay fidinana izay valanaretan'izay ka ny mpitondra izany ny tena tsy maintsy mijery izay vahaolana rehetra ahafahana miala ao anatin'ity valanaretin'ity ary lay fanapa-kevitra rehefa raisina dia tena tokony fanapa-kevitra entitra ary voadinika tsara fa tsy fanapa-kevitra raisina androany a dia hovaina rapitso zavatra misy mantsy a amin'izao fotoana izao ny mpitondra ao anatin'ny fitantanana valanaretina ohatrany a tsy dia tena nahay nandray lesona tamin'ny fitrangany valanaretina tamin'ny heritaona na ina eo ihany koa ley hoe sous-estime amin'ilay aretina fotsiny hoe tsy maninona io tsy makay izy io fa jereo firy izao no maty betsaka ny maty isan'andro a aiza nefa ny fandraisana andraikitry ny mpitondra amin'ireny amin'izao fotsika amin'ny resaka izao tsy manana ihany koa ataontsika an'ilay hoe capacité d'anticipation ireny mi-anticipé ny zavatra rehetra mety isy eo ohatra enikaja amin'ireny CTC ireny ve dia tapaka ny jiro maty ny olona zay ianao vao miteny hoe manomboka izao a zero coupure zany ve tsy afaka hetriretinao meloa hoe misy antya ny oxygène rehetra mandeha ato mila courant a atao zay hitandremana an'izany efa tonga lay concentrateur d'oxygène sy ho avy ny bouteille d'oxygène efa amin'izao fotoana izao zany vao avy fa ny coronavirus ane nikaja tsy ho maly tsy ho faky ho maly tamin'ny heritaona ary zay nataoko hoe raha tsy miomana ho a isika deny izao miampy an'la fanapaha-kevitra tsy entitra mihitsy a fa io sisytany io mbola tsy mihidy tsara mbola zavadoza ny andriny firenentsika raha tsanatra tonga eto reo varion a brésilien sud af reo brésilien sy Inde reo ka zay zavatra izay zany a mila dinihana tsara deny izao mandeha zao ny fanafarana vaksiny a zay ny razaiko teo hoe aminay aloha antokotiko Madagasikara anjarany ndraikitry mpitondro zany fa tsy privé akory zay ny initiative de l'état zay anjarany manafatra ny vaksiny ary raha ho tonga zao vaksiny zao satria raha manara-baovao tsika milaza fa ho avy an'ity voalohany volanamenyvoalohany volanamena initiative covax zay aingana be la izy rehefa aingana be la izy raha ho avy eto tsika moa miara-mahita hoe ho avy tena ho avy tokoa ve sa ohatran'izay resaka ny resahana rehetra hatramin'izay fa raha tena tonga tokoa ary la vaksiny efa voafaritra ve dieny izao zay le teneniko teo hoe miomana mieloa amin'ny zatra rehetra mety isy eo voafaritra dieny izao ve hoe sokajin'olona manahoana sy manahoana avy a no azo an'reto vaksiny reto
ny dokotera zao marary daholy ny akapiazana ny anivon'ny hôpitaly ireny feno hôpitaly aiza ny toerana anaovana ny vaksiny iza ny olona anao an'izay vaksiny iza ny andraikitra anao an'izay vaksiny zay sa rehefa tonga zay dia hiteraka olana eto amintsika indray hoe iza ny nahazo an'ilay vaksiny na iza ny tsy nahazo na ilahatra iza indray ny olona anao an'izay vaksiny zay nefa isika to miady mivalana aretina hialana tanteraka mihitsy ny fitangoronana rehefa hoe miresaka vaksiny ihany ianao fa teboka tena isan'ny manahirana izy io amin'izao fotoana izao andriamatoriana raha andriamasinoro a te hisintona anao a iresaka mahakasika ny atao hoe fahitany ny antokom-panohitra ny tiako Madagasikara ny tokony ho laharam-pahamena ao anatin'izay fanatanterana ny vaksiny zay nisy an'ireny resaka hoe ny mpanohitra no tsondronona meloha ireny moa tsisy tomoko amin'izay ianao fa hoe manao ahoana ny fahitanareo ny fiandrasan'ny olona n'izany vaksiny zany na hatrany mifaritra na ny eto toerana dia ahoana ny tokony andaminana an'izany ary a satria atreto aloha zany tsika tsisy mahafantatra mihitsy hoe aotrany ahoana ilay organisation apetraky ny fitondram-panjakana amin'ny resaka vaksiny io atreto tsika tena tsisy mahafantatra hoe ohatrany ahoana ny organisation amin'io vaksiny io ny firenen-dehibe rehetra aloha zany zao dia miazakazaka manao vaksiny a satria io io no eritreretany lalana ahafahana manapaka an'la fifindran'la virus zany zany hoe ahafahana tsy manaparitaka an'la virus ary manena ihany koa an'la ataontsika hoe forme grave zany ary zay no mahatonga ny OMS tena nanokana mihitsy a hoe andray an-tanana amin'la resaka covax ahafahan'ny firenena rehetrarehetra mahazo vaksiny farafaratsiny ozy izy a 20% an'ny olona population a mahazo an'izay vaksiny zay zay vao significatif le vaksiny zany a ataontsika hoe manana an'le immunité collectife zany ny olona fa raha voatr'izay a de tsisy dikan'la izy satria tsy maharo ny akabeazan'ny olona akory fa minimum mahazo an'izay na zany anaty zany nefany a mandra-patonga ny vaksiny tsy ho concentrentsika any amin'ny vaksiny foana ny resaka ka lasa io no endrasantsika eto foana fa misy ny mesure azo raisina teny zao fa somary sadasada le izy andray misy ny fony mesure efa nyraisina zao de hoe confinement tsika rehefa asabotsy sy alahady tena mahasakana tokoa ve ny transmission an'le virus zay confinement sabotsy sy alahady zay zay aloha nefa fepetra raisina zay ny fepetra raisina fa le fepetra raisina ve tena misy fetraikany eo am'le valana aretina le fifindran'le valana aretina sa fetraika ratsy be dia be eo amin'ny fiainam-bahoaka ihany koa no miseho ao anatin'ilay izy satria ny confinement any ny tanjona ao anatin'ny confinement dia mba hijanona an'la fifaparitahan'la valanaretina ny période d'incubation an'ny coronavirus nefa ny 14 jours ny fahafantarantsika anazy zany hoe rehefa tsy tianao hiparitaka io virus io fa hijanona ao anatin'ny olona ray ho faty ao a ao anatin'ny 14 jours minimum aloha tsy avelanao hetsika ny olona iny fa ahoana no ataonao deux jours lay izy inona ny tena fetraika an'izay ary nefa ny fitangoronana somaharivatangoronana somahariva feno de nofa eritreritra fa ny virus miditra somahariva maty amin'ny latsinaina zay le teneniko hoe tsy voatery miandry an'le vaksiny tsika fa eto misy fepetra azo raisina fa iza ny tena mitantana an'izay fepetra zay misy ve ny direktiva mahazava hoe izao no ataontsika edina amin'ity valanaretinaity zay zany tokony apetraky ny mpitondra tokony manao sorodalana mihitsy sika miala eto tsika zao ry vahoaka zao ny stade misy atsika après zao jours tsika na après zao moi afaka tonga eto amin'ity stade anankiray ity tsika zao ny lalana tongavantsika amin'izay vahoaka ane zao tsy manana repère mihitsy e hoe aiza ho aiza ary tsika ao anatin'ity valanaretinaity ary ny tena loza de ity zay zany manentana ny sinny testa ho aparitako io testa io satria ny antony de zao io ny tena ahafantarantsika ny tena danger miandry amin'ny firenena raha isika amoaka chiffre zay tsy mireflete-n'ny réalité a de amita tena ihany tsika fa ilaina ny tena fanomparitahana ny testa ny antony de zao indraindrainge enikaja tsy voan'ny corona kory le olona mararary andoha izy de efa azitromisinna no hoaniny fafa mieritreritra izy hoe corona zany mahazo anazy zany fa zany zavatra zany zany tokony jereny mpitondro zany am'izao tsika miresaka zao ary tokony amme repère hoan'ny vahoaka mihitsy tsika hoe am'izao situation antsika zao a dia afaka fotoana ohatra zao tsika mivahoatra zao ny olo atsika ary tena zavatra realiste ny tokony horesahana ary hoe chiffre am'zao fotoana zao tena tsy realiste mihitsy betsaka aloha enikaja za zao tena temoin a
tsy fantatro hoe ahoana ny afahana tsika manamarina na mijery ny fiabilité ny sifravoaka izay efa voan'ny corona ny dadako matin'ny corona fa teneniko anao a ny dadako efa voalevina vo mivaliny taista hoe positif ianao dia olona efa voalevina dia olona efa voalevina izay ny antsony amin'izay fotoana izay hoe ianao ve randriamaso normarika zanany aho a fantatra ao ve hoe voan'ny corona izy le olona rehefa voalevina ao anaty hôpitalympanjakana io olona io fa tsy hoe ataiza nytsaboana zana no testa teny amin'ny hôpitalympanjakana efa sitrana 5 andro aty oariana vao mivaly ny testa zay vao hoe manatony ianao aiza misy anao zao atao an-tranoao a manatony ianao any amin'ny CSB akaiky anao a raha somary efa hafa zany ny zavatra misy fa tsy fantatra hoe ahoana ny fomba hahafahana mamoaka an'ireny chiffre ireny ary ny chiffre ny olona maty eto Antananarivo vokatry ny corona jerevo ny chiffre androany dia mandehana ianao hoe BMS rapitso mijery hoe firy ny olona mikarakara taratasiny olona maty eto ahoana ny mahatonga an'ireny fatin' olona be dehibe ireny ary inona ny aretina mandringa any eto a akoatra ny corona ny mahatonga an'la chiffre tsy mifandray misy fahadisoany ny fandraisana fanapaha-kevitra noho izany ny fahadisoany ny taremarika zay le tianao tenenina ao anatin'le firesahana ny tiako lazaina ao anatin'le izy dia ho zay hoe mila atao sereux tsara aloha le fanaovana testa ary mila aparitaka aho a satria ny antony de zao ny famoanao chiffre anankiray a misy impact any amin'ny ny olom-pirenena iny raha miteny ianao fa olona telo maty na dimy mafy amin'ny malagasy zany maty zany a indrindraindrindra ao anatin'le ankonanaiany fanekevitry ny fahasalamana na habe resaka iny hatramin'ny mafy amin'ny malagasy le maty a ary indrindra ao anatin'ny ankonany fa raha maheny izy hoe telo mbola tsy fantany mihitsy le danger miandry anazy fa raha avoakanao aminy eo ny chiffre marina hoe tinga tena mahamono e zao ny matin'ity isan'andro ary zao ny voan'ity aretin'ity a tonga saina ho azy izy na izy ary tsy andry anao anentana anazy hoe aza mivoaka ny trano fa tsy mivoaka ny trano ho azy izy misy moa ilay fitenenana ozy ianao nataony ministre ny fahasalamana iny a tsy import tsy zava-dehibe zany ny fahafatesan'ny malagasy eto zay ny azo ameheza anazy aloha tsy asiko commentaire iny eny ary manoloana n'izany zavatra rehetra any andramatoriana raha andriamasonoro tonga dia tsoroko ilay fanontaniana hoe amin'ity taona raiky 2023 ity ve ianao mbola manana fanantenana isiny ny fiangany ny toekarena sy ny sosialy mba aoka zany amin'ny fitantanana n'la firenena ao anatin'la valinaretina coronavirus satria raha mijerina any ivelany loha zany ny olona efa any daholo ny resaka tsy misy tavely reo sehatrareo fa ny fahitanao ny zava-misy amin'izao fotoana izao ny fahitana ny zava-misy amin'izao fotoana izao zay ny teneniko teo hoe mila fandraisana andraikitra tanteraky ny mpitondra ny afahantsika miady amin'ny valanaretina aza manantena mihitsy aloha isika nisy a fampandrosoana eto a raha mbola ato anatin'izao valanaretina izao tsika ny fahafahana miady amin'io aloha zany zao a ny zava-dehibe miaro ny fitondram-panjakana ianao milaza an'izany satria izay mihitsy ilay ohatrany hoe zava-misy a hoe tsy maninona na tsy mandeha raha ny toekarena sy ny sisa aloha fa ity valinaretiny ity aloha zao ny atrehana zao le izy a miaro an'le atao aloha zay dina an'la valanaretina satria ny antony a tsisy fampandrosoana ho a eto a raha mbola ao anatin'io fa azadino a responsabilité amin'ny fitondram-panjakana ny miaro ny fahasalamam-bahoaka raha miteny efa tsy afa-mialy tsika atao anatin'ny valana aretina tsy miaro anazy akory fa adidingeza be miandry azy ahoana ny hafahana mahana foana nyity valana aretina ity ary ny fahefana rehetra eo ampelatanano a feno fa matoa tsy vita ny miaro an'io valana aretina io misy zatra tsy voafe mihitsy aho ny fahefana rehetra nge feno eo ampelatanany ary tsisy mahasakana anazy ary raha io ny blocage tsy afahana mitondra fampandrosoana inona ny mbola endrasana tsy atao zay maximum hidivana amin'io akoatra ny vaksino a misy ny zavatra azo atao ataontsika hoe confinement ireny nanao an'izany ne tsika tamin'ny heritaona vo olona firy ny vo sy maty nataontsika ny confinement fa zao kosa nefany ny vahoaka efa tena sahirana rehefa mandray mesure na mandray décision ny mpitondra amin'ny zavatra anankiray ataony de tena tsy maintsy misy mesure d'accompagnement miaraka aminy ary io sosialy io raha miteny ianao androany hoe anao confinement total tsika manomboka androany 15 jours de jerevo le sosialy le vahoaka ary jerevo a ny mesure d'accompagnement fanaraka amin'izay fa ty ny tena zava-dehibe ny kaja ary ty tsy voaresaka nefa ity ny tena fahamarinana ihany koa
tsisy fahasalamana zany ho azo ary tsy mandeha rery ny fahasalamana raha tsy miaraka amin'ny sakafo. Ny olona rehefa noana marefo morandairana aretina foana izy na ny antikorony ara faible, ka raha iady zany sika amin'ny aretina coronavirus tsy maintsy miady ihany koa ho amin'ny tsy fanjarin-tsakafo. Ahoana ny afahana manome sakafo ny olona akoatran'izay fanafody omenao azy? Efa misy an'ireny hetsika eny ay moa efa tapitra le hoe kalitsinjo sy ny sisa ireny fa tsy tsinjo efa nisy fizarana vary amin'ny sesy teo hoe fa hitantsika hoe mitondra hatra aiza ary naharitra hatra aiza le izy. Tena solution pérenne ve le izy a nafahany vahoaka niaritrika an'le valana aretina sa zavatra ny sécurité tsy nanaovana communication dia tapitra izy afaka herinandro na tapa-bolana na ray volana? Fa zay tsy tokony atao ambany zavatra mihitsy zay hoe mesure d'accompagnement amin'izay décision ndraisina rehetrarehetra. Ny tena ianao hoe tsy misy fifamezivezena ntsony, ahoana ireo transporteur ireo, ahoana ny olona mivarotra amin'ny alalan'ny fivezivezena ireny? Ny tena ianao hoe manao confinement tsika, ahoana ny sakafon'ireo olo ary ny sakafo a tsy afaka misaraka amin'ny fahasalamana? Manambola anaovana an'izany ve ny fitondram-panjakana raha ny zava misy amin'izao fotoana izao? Nahazofanampinana isika be dehibe no milaza hoe mety vola ny olana tsika ny firenen-dehibe nanampy atsika ary sika manana mpiara-miombonantoka na azo fanampiana sika hatramin'ny heritaona. Fa ny fanontaniana mipetraka dia hoe namalietaeta ny vahoaka ve le fanampiana azo, ary maninona tsika ny tsy mahazo fanampiana ntsony? Misy antony zany a, tsy tongatonga ho azy zany fa misy zavatra takiny ny mpiara-miombonantoka amintsika ao. Matoa mbola tsy naheno feo tsika hoe nahazo fanampiana be ohatra zao ndray tsika hidina ny valana aretina. Fa zay ny ataoko hoe miankina fomba fahaizan'ny mpitondra mitantana ny zavatra misy eto amin'ny firenena. Miteny ianao manambola sa tsy manambola? Miankina mpitondra ny ahafahana mamaly an'izany fanontaniana zany. Ary raha mahazo ny vola tena misy fiatraikany teny amin'le vahoaka ve le izy? Tena nampiasaina ho anampiana amin'le vahoaka ve le izy? Tena tany amin'le zavatra tena tsy maintsy ilaina ve no nampiasana an'le vola? Aiza zao ireny 4x4 be dia be nampiasaina tamin'ny heritaona ireny? Nandeha ireny resabe écran plat ireny? Aiza zao ny ataontsika hoe CCO mbola miexiste ve? Inona ny zavatra équipement natao tamin'ireny? Natao inona ireny amin'izao fotoana izao? Zay ny ataoko hoe fahaiza mitantana daholo ny zava-dehibe. Fahaiza mitantana miodikodina ary miresaka fahaiza mitantana ianao, fa rehefa ao anaty vanim-potoana ny amehana ara-pahasalamana amehana zany a dia hafa mihitsy ny zava-mitranga ny ritma na izanay zay rahan'izao tontolo izao misy lalàna amin'ny fehan'izany sy ny sisa. Teanytany mahitsy andry matoriana randreamasonoro manoloana ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao hoe ianareo eo anivon'ny antokom-panohitra ve raha ho antsony ny fitondram-panjakana hoe ndao ary isika efa piresaka ndao ary a amondrina ny hery omena anareo ny karazana sehatra ohatran'izao anetanana ny vahoaka na ny moyen ohatran'izao anaovana fanetanana ny vahoaka hiditra ao anatin'izay ve? Misy mantsy le manao antso hoe ndao atsangana ny solidarité ohatran'izao, ny solidarité tahaka an'izao hoentina io vaccination, io resaka vaccine zao misy manao antso hoe maninona moa raha atsangana ny solidarité national ho an'ny vaccination hoentina anao azy, ahoana ny mety hotohiany? Zay hatramin'ny vo nidiran'ny valana aretina dia naneo firaisakina ary nanao antso na teo anivon'ny fitondrana hoe fahavaloimbonana ny valana aretina, aleo tsika miray iny ary ny antso firaisakina ny vahoaka malagasy a ahafahana miady amin'izay aretina izay. Ary zay ihany koa dia mba nanolotra zay kely teo an-tanana nahafahana niady tao anatin'ny valana aretina. Raha misy fiantsoana amin'izao ataoko hoe tsindriko tsara ao anatin'ny niady amin'ny valana aretina le ataotsika, tsy mbola nandà mihitsy zay antoko tiako Madagasikara na teo anivon'ny fanoerana. Ary zay nataoko hoe rehefa misy miantso na tamin'ny hetsika tamin'ny herinandro na antsoantso ny vahoaka maneho firaisakiny zay manohana ny antso ary manatanteraka. Fa kosa ny fampidirana anay ao anaty sistema, ao anaty sistema tsy hahafahanay miteny intsony zay tsy ho ataonay, zay tsy maintsy miaro a ny vahoaka ary tsy maintsy miteny ny zavatra tsy mety. Fa raha tsy miengage anay zay zavatra zay a tsy mamatotra anay ao anaty sistema ka hahafahana miteny hoe isika rehetra ny eto ninoninona echec eto a
dia tsy afa miteny tsony izay tsy miditra ao anatin'izay fa raha ohatra kosa hoe bien défini le mission hoe tia no ampanaovina anareo a fandraisanareo anjara ao anatin'ity fiadiana amin'ny valana aretina ho a raisina mpanatitra tena ny andraikitra pratika politika izany satria vahoaka ny jerena ao anatin'izay inona indray ny andrasanao amin'ny olom-pirenena manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao raha ohatra hoe tonga dia vataniko ohatr'izay ilay izy ny zava-misy amin'izao fotoana izao enikaja matetika efa adinin'ny olona ny toerana misy azy eo anivon'ny firenena ary lasa tsy misy tsony ny education zany a citoyenneté ho an'ny olona dia tsy fantany hoe zany nge olom-pirenena tsy mitovy ny ataontsika hoe vahoaka sy ny olom-pirenena samy hafa ny olom-pirenena olona mandray adidy mandray andraikitra eo amin'ny firenena misy azy ary sarim-piaro ao anatin'izay firenena izay ny akavitsinny olona nefany amin'izao ny akamaroan'ny olona nefany tsy de tena mirarahan'izay tsony tsy mandray anjara tsy mandray an-tanana n'la firenena tsony a fa lasa variana ary lasa mpitazana fotsiny ny azany tena anantanako ny olona de hoe amin'izao vanimpotoana izao a tena ilaina ny mandray an-tanana no avy ny firenena ary mila conscient ianao fa ny fahantrana zay misy a eto anivon'ny firenena zay lalovantsika lalovan'ny malagasy rehetra zay tsy ilaza hoe fahafirytsika zao amin'ny firenena rehetra mahantra eto an-tany de misy antony zany raha jereva ianao vaovao fa ny vaovao de milaza fotsiny hoe madagasikara dia efa hitana ny rambony ao anatin'ny fahantrana fa nefany koa ny vaovao ihany de milaza fa manan-karena madagasikara maro ny arena kibon'ny tany betsaka ny arena hita eto amin'ny firenentsika tsy hitena amin'ny firenena hafa fa maninona ny vahoaka ao anatiny a no mahantra satria akinytsika ataontsika hoe amin'nyvondron'olona na antokon'olona fotsiny no avy ny firenena sy no avy ny taranaka fa tsy mandray andraikitra tsika vahoaka malagasy ary tsy tonga saina mihitsy satria amin'ny adidy sy andraikitra miandray antsika ka ny azany eto ny ataoko de hoe ny fanentanana hoe aleo re sika olom-pirenena rehetra aloha isika vahoaka malagasy ray manontolo mihitsy a andray an-tanana no avy ny firenena fa tsisy firenena androso zany hoe raha tsy raisinao an-tanana ary raha tsy raisinao ny zosy adidinao a ny olo-kafa ny mampiasa azy inona ny anjara briky hoentanareo antoko politika hitarihana ny olona ao anatin'izay atao hoe fandraisana tanana firenena zany zany moa zany zava-misy any amin'ny tany demokratika rehetra no vahoaka ny tompon'ny fahefany fa manoloana n'izay tena nytsipihanao mihitsy izy teo hoe ny vahoaka lasa mety hoe leo izy mety hoe mahantra mety hoe sahirana ao anatin'izay a ohatrany ahoana zany ny anjara briky tena hoe tena tsy maintsy ataonareo ary mety mahakasika ny mpanao politika rehetra ihany koa indrindraindrindra manoloana ny fitondram-panjakana izay voasokajy ny karazan'olona maro indrindraindrindra ny mpanohatra ao anatin'izay ohatrany hoe tena misy misintona ny vahoaka hijanona eo amin'la toerany amin'izao fotoana izao misy misintona ny vahoaka hijanona eo amin'la toerany amin'izao fotoana izao araka ny resantsika asianao teo mamo a la vahoaka divitra izy divitra na problema maro isan-karazany izy ary tsy fantany tsony hoe izy ihany nefa ny solution an'izay zavatra zay ary izy ihany nahatonga anazy ho difitra ao anatin'la izy satria diso tsy miraharaha loatra n'la fiainam-pirenena ny akifitsiky ny mpanao politika koa akilan'izay ny akifitsiky ny mpanao politika akilan'izay inona ny andraikitry ny mpanohatra ozy ianao na inona ny andraikitrinareo anivon'ny fanoerana ny andraikitry ny anivon'ny fanoerana ao a de mizara roa mazavatsara manoloanany eo anivon'ny fitondrana de manao bali izy mitsikera ary miteny amin'ny zavatra tsy mety misy mihitsy ara ny karazana fitoriana efa nataon'ny mpanohatra zaoizatokoa izyreny zao nareo anivon'ny tim na tena nanao fitoriana maromaro makasika an'izay tsy fetezana ny raha raha misy eto amin'ny firenena na ataontsika hoe zavatra mifamaofo zany fa ny anankiray adidiny ihany koa de mitaizany olom-pirenena amin'ny alalana fandaharana ohatra zao a manaitra ny olona mihitsy hifo aloha hoe manao an'izay education zay a mampafantatra ny olona ny adidiny sy ny andraikiny ary tena mampafantatra anazy mihitsy hoe izao zavatra iainantsika izao a tsy tongatonga ho azy fa misy antony izao ary inona ny adidinao sy andraikitrao manabe ny olom-pirenena zany a ho conscient ahafahany vahoaka rehetra mandray anjara sy mandray an-tanana amin'ny hoavin'ny firenena zay ny adidin'ny mpanohatra zay fa zay a mahatoky politika anay aloha raha zay antoky tima manokana tsisy antoky politika miforina fotsiny zany ka hijanona mpanohatra fa zay manana tanjony eo anivon'ny antoko politika hoe zay tsy maintsy aka fahefana rehefa tonga ny fotoana ahafahana mandray an'izany ary hoe amin'izao fotoana izao mieritreritra
mety tonga any amin'ny hoe satria maro de maro ilay tsikera samihafa manoloana ny zava-misy hoe mety hitory ny fitondram-panjakana malagasy manoloana n'le fitantanana n'ity coronavirus ity. Ny fitoriana zay natao an'ny fitondram-panjakana malagasy aloha efa nisy maromaro ny fitarainana natao teo anivon'ny reny ataontsika hoe mpiara-miombona antoko ireny ary maro ny azahoana valiny fa maro ihany koa moa zay amin'ilay resaka diplômasia tsy afaka hitsabaka be loatra amin'ny raharaham-pirenena ny mpiara-miombona antoka toy ireny. Anisan'izany zao fanapaha-kevitra andraisina tamin'ny herinandro any tsy fisian'ny fandaharana tsony de tonga ny alatsinainy a mivandra ila izy reny tsy tongatonga ho azy ireny nisy antony ireny matoa miverin-dalana ohatra ireny enatra ho an'ny mpitondra ana zany miverin-dalana ny fanapaha-kevitra raisiny zany na io vaksiny io tsy anao fa ny mpanohatra ny atao santage hoe raha tonga eo ny vaksiny nareo ny tsindro mameloa fa maninona ianao zao miverina manafatra vaksiny misy antony daholo zany tsy mandeha ho azy zany fa zay a jeriny raharaham-pirenena zay amin'ny ankapobeany ary rehefa misy ny fotoana andraisana andraikitra andraisana mesura hoe tsy maintsy manao an'ity fitoriana ity tsika na tsy maintsy manao any zavatra ohatra zao tsika de raisana iara-potoana zay. Mazava tsara zay andreo atoriana randreomasinoro tapitra ny fotoanantsika fa omeko minitra vitsy ianao angamba inona no tokony horesahana mba sekretera jeneraly ny antoko teko Madagasikara manoloana ny fiainam-pirenena ny azakazaka koa ny raharaham-pirenena inona ny mbola tsy voalaza fo de fo tokoa le fotoana enikaja ary tena variana hoe tapitra ny adiny ray antsika senao androany raha ny zavatra tiana holazaina mbola maro zany hoe mino afa mbola isy ny fotoana ahafahantsika senao mifaneneto indray ahafahantsika mamelabelatra zavatra bebe kokoa mba ho fampandrosoana sy anany olom-pirenena sy ny firenena ray manontolo mihitsy. Fa ny tiako hamafisina fotsiny zany de zao hoe raha very a ny ataontsika hoe confiance ny vahoaka amin'izao fotoana izao a de tsy maintsy manao atopy ry ny mpitondra mamerina an'izay a mba hisiny filaminana eto amin'ny firenena raha tsy zany a dia sanatria mety hiteraka krizy ho an'ny firenena indray zay ka manao antso zany a eto a ho an'ny fitondram-panjakana aoka re mba zay tena mahasoany vahoaka ary zay tena prioritaire mihitsy no atao zay tena maika ho an'ny vahoaka aloha de anisan'izany ny fahasalamana ary tsy afa-miala ao amin'ny fahasalamana ho an'ny sakafo ahafahan'ny olona mivelona aloha zay vao mijery zavatra afa ary de mahantso koa ny firaisakina ho an'ny vahoaka malagasy ray manontolo a amin'ny ady rehetra zay atrehana na ny adim-piainana io a na ny valanaretina maro isan-karazany miantso a ny firaisakina amin'izay ady rehetra mbola ho atrehana ary de mampahery ny vahoaka malagasy satria tsapa sy hita lalina ny ataontsika hoe fahasahiranana amin'izao fotoana izao a fa azakivy indraniko le teniny filoha Ravalomanana matetika manao hoe azakivy manana finoana fa raha mbola isan'ny farany a tsy hofoana ny fanantenana. Eny ary andriamatoriana randreomasinoro sekretera jeneraly ny antokotiko Madagasikara misaotra anao fahita tao anatin'ny fandaharana tamin'ny tianio ity ny hevitra terabary ry olona ny hevitra antsika olom-pirenena ary ny hevitra tsy azo raha tsy amin'ny olombelona midika izany fa zava-dehibe foana ao anatin'ny fifampitaizana mila petraka eto amin'ny firenena izay atao hoe hevitra samihafa izay ahafahany rehetra mandray izay tandrify azy avy fotopisaina na ny fanarahana ihany koa nametrahana nyity fandaharana ity izay atao hoe fifampitaizana izay misaotra antsika rehetra nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany ary manome fotoana ho antsika ho amin'ny herin' indray rahana amin'ny vahiny hafa indray toizo ny ady hevitra taorianan'izao resaka mirahalahy teto amin'ny plateau zao a mahakasika an'izay fiainam-pirenen' izay mandrapitafa veloma tompoko.